Faly miarahaba antsika rehetra indray amin'ny anaran'i Jesosy manonona ny fiadanan'ny tompo ho amintsika tsiraray avy. Misaotra ny tompo indray mbola mino zao anio zao. Misaotra azy ny amin'ny famindram-pony sy amin'ny fitiavany. Tonga eto indray hitondra ny tenin'Andriamanitra. Izaho moa izany dia fitaovana fotsiny fa ny tompon'ny teny fa mialohan'izay dia ndaontsika hivavaka hametraka ny fotoana eo ampelantanan'ny tompo indrindra fa ny teny izay hoentina ihany koa mba tena ny fanatrehany no anatrika eto ary ny fanahy masina no anindry ny lelako ampiteny eto indray androany. Amen. Halleluja. Raio rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao. Mbola faly misaotra anao indray izay raha mbola minao zao anio zao indray. Misaotra ny amin'ny fitiavanao, misaotra ny amin'ny famindram-ponao izay mbola minao anay tsiraray avy. Tonga indray Jesosy ny fotoana izay ampitana ny hafatrao. Fa mialohan'izany tompo dia mamindrafo amiko ianao, mamelany heloko amin'izay rehetra tsy famendrehana nataoko tsy araka ny sitraponao mialohan'ny ampitako an'ity teny ity. Ary eto Jesosy dia mangataka ny herinao indray. Aoka ny fanahy masinao anindry ny lelako toy ny lelany efa mahay. Ary atreo feno ny fotoana rehetra ny teny izay ho voalaza eto ihany koa. Izaho Jesosy tsy manana teny izay ho zaraiko amin'ireto olona mihaino ary eto fa ianao no manana teny fa izaho dia fitaovana fotsiny ampitan'izany. Ampiasao Jesosy ary tendreo ny lelako, soro ny vavako toy ny vavany efa mahay. Fanahy masinao indray no ampiteny eto androany ary apetraka eto ny fotoana eo ampelantananao Jesosy tompo malalo. Amin'ny anaran'i Jesosy nanaovana sy nanonana izany vavaka izany ary ametrahana ny fotoana rehetra hanombohana izao teny izao. Amen. Ny loha hevitra ny teny izay ho zaraina eto moa izany dia ny faharatsian'ny fahavalo. Izay izany no raha asiana loha hevitra ity tenin'Andriamanitra androany ity. Dahoarintsika hoentiko ato amin'ny salamo fahatelo dia eo amin'ny andininy voalohany eo fakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Jehova akory izato hamaroany mampahory ahy, maro no mitsangana hanohitra ahy, maro no milaza ny fanahiko hoe tsy manam-pamonjena amin'Andriamanitra izy. Amen. Dia mbola ho tohizana ato amin'ny salamo 550 dia mijery ary amin'ny 12 ziska amin'ny 14. Fakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fa tsy fahavalo no nanaratsy ahy, fa raha izany dia niaritra ihany aho. Tsy olona nakahala no nanandra tena namely ahy, fa raha izany dia niery azy aho. Fa ianao lehilahy mitovy sarangamiko, namako sy sakaizako indrindra, dia isika izay nifankamahy resaka ka niara-nandeha tamin'ny maro ho ao an-tranon'Andriamanitra. Amen. Janonako eo aloha fa mbola mitohy ny tenin'Andriamanitra rehefa avy eo. Araka an'izay teny izay raha ny lohahevitra dia hoe ny faharatsian'ny fahavalo. Fantatsika tsara fa amin'izao andro efa tena atombotra izao dia tena mierombotra ny fahavalo. Mierombotra ny fahavalo ary ny fahavalontsika dia manakana antsika tsy ho tonga any amin'ny tanjona. Araka ny voalazan'ny salamo fahatelo eo amin'ny 1 eo dia tena hoe milaza izy manao hoe rehefa voavaky teo moa izay ilay salamo fahatelo. Jehova ozy izy akory ny hamaroany mampahory ahy. Hitantsika amin'izany ny asany izany amin'izao andro tena fahatombotra izao, ny asan'ny fahavalo dia ny maninona ny hampahory ny olona. Maro ny mitsangana hanohatra, maro ny milaza ny fanahiko hoe tsy manam-pamonjena amin'Andriamanitra izy. Izay ny asan'ny fahavalo amin'izao, mampahory, mampiorooro, manakana ny lalanao tsy ho tody any amin'ny arive. Raha milaza ny eo amin'ny salamo 550 ao dia hitantsika tsara fa raha ny fahavalo milaza izy, tsy olona ozy izy nankahala ahy na nanandra tena hamely ahy, fa raha tsy izany dia niery azy aho.
Izany hoe raha tena fantatrao hoe iny le olona, iny le fahavalo, tena hoe andeha izy hamely anao dia tena mba niala ihany ianao, na hoe nivily lalana ianao, na tena nanao fiarovana be ianao raha tena hitanao maso mivaingana hoe iny le fahavalo hamely ahy. Fa raha izany ozy dia nihery ihany na nisitrika azy ianao, na hoe ny olona mankahala anao hoe tena hoe hitanao fa halany ianao. Fa zao fa ianao lehilahy mitovy sarangamiko izy namako sy sakaizako indrindra dia isika izay nifankamamy resaka ka niara-nandeha tamin'ny maro ao an-tranon'Andriamanitra. Izany hoe le fahavalonao zany dia raha mandeha miaraka aminao eny ihany izy, mampiasa olona, fitaovana fotsiny ireny olona ireny, mampiasa zavatra hiatongany ilay fahavalo ao aminao. Dia ny tsika tsy miady amin'ny nofo aman-drà ozy ny tenin'Andriamanitra fa amin'ny fanahy ratsy manapaka eny amin'ny rivotra. Izany hoe tsy dia iny olona iny loatra fa ilay zavatra ampitan'iny olona iny aminao. Zay le ampiasan'ny fahavalo azy. Io zany hoe na ny mpiara-mivavaka aminao, na ny mpivadinao, na ny havanao, dia anao mieritreritra hoe ireny ve ny fahavalonao? Tsy ireny. Fa ilay zavatra mampiasa azy. Mety hoe hitanao miariary izy mampiasa objet ho hatongan'ilay fahavalo ao aminao, ilay fanahy ratsy ao aminao, ilay ratsy ao aminao. Mety mampiasa akanjo, mampiasa sary, mampiasa zavatra be da be, satria ny fahavalo ange tsy raha mipetraka amin'ny toerana iray ary tsy zavatra iray no ampiasainy fa afaka ampiasainy daholo ny zavatra rehefa zavatra. Afaka mampiasa ny sarinao izy hidiran'ny fanahy ratsy ao aminao, afaka mampiasa akanjo, afaka mampiasa zavatra be da be, mampiasa olona, mampiasa teny, mampiasa zavatra maro. Iny amin'ny alalan'iny no hidiran'ilay fahavalo ao amintsika ao. Izay le hoe fanahy. Tsika tsy miady amin'ny nofo aman-drà ozy fa ny fanahy manapaka eny amin'ny rivotra. Amin'izao andro izao dia tena hoe izay no manjaka amin'izao ary izay le mampirongatra amin'ny faharatsiana. Raha mahita tsika fa tsy mba misy zavatra tsara, tsy mba misy zavatra tsara ho ahy, fa manjaka mihitsy ny asan'ny fahavalo, ny asan'ny maizina, ny asan'ny ratsy manjaka, satria ireo dia iray ihany fa miray andro eo. Tadidio fa ny fahavalo nge dia ohatry ny ministeran'ny fanomponan'Andriamanitra ihany mampiasa olona be da be, mampiasa zavatra be da be. Ka izay le hoe tsy hoe ny olona ny lavitra benao any no fahavalonao fa ny manodidina anao ihany no ampiasainao taon'ny fitaovana. Ndao ankehintsika mbola hijery tenin'Andriamanitra any amin'ny testameta vaovao any amin'ny Matthieu 13 dia 25. Fakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Andao ataoko manomboka eo amin'ny 24 anaran'i Jesosy. Ary nanao fanoharana hafa koa taminy izy ka nanao hoe ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny lehilahy anankiray izay namafy voatsara tany an-tanimbariny, fa raha natory ny olona dia avy ny fahavalony ka namafy voatsiparifary teny amin'ny vary dia lasa nandeha. Amen. Ity moa zany dia fanoharana nataon'i Jesosy. Ary raha mijerintsika ary amin'ny soramandy ary amin'ny ary ambony ary dia hoe fanoharana fito nataon'i Jesosy. Jesosy dia izay hoe raha fanoharana. Ary izay mihitsiny no tena hoe nentina nitindrany ny teny teo anatria amin'ny mpianatra, satria raha atao amin'ny fanoharana mantsy dia mety mba alakilaky ho azo. Tsika koa mantsy rehefa miteny dia indraindray tsika manohatra dia mora azo ny olona. Teto dia le hoe ny fanjakan'ny lanitra ozy izy dia tahaka ny lehilahy anankiray izay mamafy voatsara tany amin'ny tanimbary. Izany hoe ohatry ny olona mamafy vary reny.
Zay ny fanjakan'ny lanitra. Fa raha natoro izy dia ny fahavalony ka namafy voatsiparifary, dia avy ny fahavalo namafy tsiparifary. Ohatrany hitantsika rehefa mamafy vary mantsy dia afafy ny vary iny, dia rehefa mitsiry dia eo amin'izay no ahalalana hoe ity vary ity ny tsiparifary. Hatety kosa nefany dia ny fahavalo mihitsy ny nandeha namafy hoe fafazako an'ireto ity, amin'izay tsy ho hitan'ny vary fa ny tsiparifary daholo no ho hitany. Ohatr'izay manko io fahavalintsika io, ny ratsy dia mamafy zavatra foana eny amin'ny fiainako, eo amin'ny fiainanao, amin'ny alalan'ny teny, amin'ny alalan'ny zavatra, araka ny efa voalazako tery amin'ny voalohany hoe mampiasa objet, mampiasa zavatra maro ny fahavalo, fa aoka ianao tsy ho variana hoe tsy mampiasa ninninina izy, fa fanahy izy dia fanahy, fa mampiasa zavatra, mampiasa olona ihany koa izy, mampiasa fitaovana ihany koa izy, satria izay izy manao copie-coller. Afafiny. Rehefa inona moa ny fatoriana eto dia ny fahavarim-barianantsika, ny fatoritoriantsika, ny fangatsiatsiatsika, dia tonga izy mamafy tsy farifary eo amin'ny fiainanao, mahatonga anao lasaka amin'ny mivavaka, lasa matoritory, efa misy tsy farifary tafiditra ao izay, fa mety mbola tsy mitsiry fa efa voafafy. Ka izay ilay mahatonga hoe tsika dia miambina mandrakariva izao sy ianao, mba tsy hisy fahavalo hamafy tsy farifary. Indraindray zany io dia amin'ny alalan'ny teny no idiran'ilay ratsy amintsika, amin'ny alalan'ny sofina, amin'ny alalan'ny maso. Izay ilay hoe ambenana, mila ambenana ny varavarana eny amin'ny vatantsika manontolo. Ny varavaran'ny maso, varavaran'ny vava, varavaran'ny sofina, varavaran'ny tanana, ny tongotra, izay rehetra sansy eny amintsika eny, afaka idirany daholo ireny, afaka ampiasainy idirany daholo ireny. Fotoana izao fa tena mirongatra ary miratsy mihitsiny. Ary ny tena ratsy dia izao, izay rehetra efa ato amin'ny tompo. Izay rehetra efa ato amin'ny tompo. Izay ilay mahatonga ny teny hoe nareo izay efa milaza hoe mijoro tsara, mitandrema sao lavo, fa ny fahavalo anie tsy hamely ny efa anazy ihany fa izay milaza fa tsy anazy, iny ny tena kendreny amin'izao. Raha hitantsika tsara fa ny kristianina samy kristianina ihany no mifanenjika, kristianina samy kristianina milaza fa zanak'Andriamanitra ihany no mifamotika, no mifanakasakana. Ndao nge tsika mbola hoentiko hijery ten'Andriamanitra ao amin'ny Lioka toko voalohany dia ny 9:170. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Dia famonjenantsika amin'ny fahavalontsika sy amin'ny tanany izay rehetra mankahalantsika. Ity dia raha hitantsika tsara fa nahaterahan'i Jaona mpanao batisa. I Jaona mpanao batisa dia fantatsika tsara fa izy ny aloha nilaza fa hisy ilay mazava ho avy ao aorianany, hampibebaka ny olona voalohany, hampiomana ny olona mba tsy ho azy n'ilay ratsy. Ilay fahavalo dia ny fanahy ratsy, mampahory ny olona, ny fahotana izay mangeja ny olona. Dia famonjenantsika izy amin'ny fahavalontsika. Izany hoe raha misy ny fanafihana izany dia misy ihany koa ny fahafahana, ny fialana amin'izay. Toizantsika ao amin'ny Lioka toko 10. Lioka toko 10 dia ny 9:7. Fa tsy maninona fa vakiko manomboka amin'ny 17. Vakiko ny tena amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny fitopolona niverina tamin'ny fifaliana ka nanao hoe, Tompo, na dia ny demonia aza dia manaiky anay noho ny anaranao. Fa hoy Jesosy taminy, iza
no nahita ny Satana latsaka avy tany An-danitra tahaka ny varatra, indro efa nomeko fahefana nitsaka menarana sy maingoka sy andresy ny hery rehetra hanana fahavalo ianareo ka tsy hisy ampaninina anareo akory. Amen, amen. Izany hoe manaiky atsika izy io, manaiky atsika ny fahavalo. Indro izy efa nomeko fahefana anitsaka ny menarana sy ny maingoka sy andresy ny heriny rehetra amin'ny fahavalo ianareo. Izao sy ianao zany. Rehefa ato amintsika ny hery, rehefa ato amintsika ny hery, dia afaka mandroaka an'izany tsika, afaka manala an'izany tsika, afaka tena hoe tsy mamela an'izay fahavalo zay hitoetra, hanimba, hanakana ny fiainantsika ka tsy hatongava atsika any amin'ilay destination zay tratrarintsika dia ny fanjakan'ny lanitra. Tadidio fa izay nge no asany, manakasakana anao izy efa fantany fa efa tsy hoany, dia ianao koa ny sakanany tsy ho tafiditra any mba hiara iaina aminy any amin'ny farimy rehetra fa zao ny tompo eto milaza hoe indro efa nomeko fahefana anitsaka menarana sy maingo sy andresy ny herin'ny raha, ny herin'ny rehetra hanana ny fahavalo ianareo ka tsy hisy ampaninina anareo akory. Raha ny tompo efa manome an'izany fahefana sy hery zany, dia izao tsy atahotra ny fahavalo tsika. Ireo mampiorooro fotsiny, mampiorooro, menasy fa zao raha fa ato anatiko ao anatinao ny hery ny Jesosy dia fa anitsaka an'izany ianao, hitsaka tsahanao zany amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fahavalo rehetra ka ninona fahavalo mety manembatsembana anao, mety misiosioka eny amin'ny sofinao, eny amin'ny fiainanao, hoe ianao indray dia tsy ho afaka eo e, io aretinao io indray dia tsy ho afaka eo e, dia io aretin'io indray no hitondranao amin'ny fahafatesana e, dia ianao dia tsy ho tafabebaka e, ianao dia efa tsy ho tafahala amin'io e. Zany ny feo an'ilay ratsy fa zao raha ny herin'Andriamanitra ny ao aminao, ianao afaka hanala azy tao, afaka hanitsaka ny ratsy rehetra dia ny herin'ny maizina rehetra. Amen, amen, amen. Haleluia. Tao nge jerentsika ary amin'ny Petera voalohany 5:5. Fakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Mahonena tena, miambena, fa ny devoly fahavalonareo mandehandeha tahaka ny liona, mierina mitady izay arapany. Tohero izy ka miorena tsara amin'ny finoana ianareo, satria fantatrareo fa izany fahoriana izany dia manjony rahalanareo rehetra eran'izao tontolo izao. Amen. Mahonena tena ho sisy miambena fa ny devoly fahavalonareo mandehandeha tahaka ny liona, mierina mitady izay arapany, araka ny voalazako teo hoe izy efa fantany fa tsy hoany, dia izy ihany koa manakasakana ny lalana, mierinierina izy, trerotrerominy eny ianao, ataony daholo izay rehetrarehetra diso fanantenana anao, ataony daholo izay ampilatsaka amin'ny finoana, ataony daholo izay tena hoe tsy androsoanao fa zao mahonena tena ho sy miambena fa ny devoly fahavalo mandehandeha tahaka ny liona, mitady izay arapany. Hitanao amin'izany, tady izay ho arapany izy fa zao fotoana mety zao, fotoana mety zao, ninonninona mety hoe anangejan'ilay ratsy ianao, indraindray ihany koa ianao dia milatsaka amin'ny finoanao, lasa diso fanantenana ianao no ilay tenin'ilay ratsy, dia hozy ianao hoe za zany dia efa tsy mba ho sitrana amin'ity aretin-ity intsony e, fa tadidio fa ny aretina, ny zavatra ratsy rehetra tonga eo amin'ny fiainan'ny olombelona, tadidio fa tsy Andriamanitra nanome an'ireny. Andriamanitra raha namorona antsika dia
amin'ny fahatsarana. Andriamanitra dia tsara, izay rehetra nataony dia tsara avokoa. Izany hoe tsisy zavatra ratsy napetraka an'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao izany. Fa ilay efehan'ilay fahavalo, ireny mivoaka ireny faharatsiany ireny. Misy olona zao tena hoe ohatra hoe voa misavon'olona. Ary tena misy ary ireny miditra amin'ny alalan'ny zavatra maro. Misy kontakta afaka nidiran'ireny ao anatin'ireny olona ireny. Ohatra antsika zao te hiantso olona ianao. Te hiantso olona ianao dia hozy ianao hoe te hiantso an'ny ranona, ohatra hoe X te hiantso an'ny X, nefa ianao tsy manana ny kontaktan'ny X. Ao fomba ahoana moa zany no hiantsoanao an'io X io anao tsy manana ny kontakta, na kontakta numéro io, na hoe compte FB an'io, izay moa zany malaza mba hijerevanao anazy, kontaktevanao aminy. Tsy maintsy manana ny kontaktany ianao zany. Dia ireny presque ireny hoe voageja ny fanahy ratsy ireny dia presque point de contact na afindra an'ireny, na tonga an'ireny, na tamin'ny alalan'ny akanjo araka ny efa nivoalazako tery ambony no afaka nidiran'ilay ratsy, na tamin'ny alalan'ny sakafo, na tamin'ny alalan'ny fitafiana, tamin'ny alalan'ny sary nampidirana anazy, dia ireny voafatotra sy voageja ireny. Efa efehan'ireny efa miseho ireny hoe voafatotry ny fanahy ratsy, efa efehan'ilay ratsy. Fa Jesosy nefany mbola tena afaka manafaka an'izy ireny, anafaka an'izy ireny, niza voafatotra, niza miaina amin'izay fatotra izay, mbola afaka ahafahany Jesosy izay. Raha ny zanako izy manafaka dia ho afaka tokoa ianareo. Izay manko ny tanjon'ilay ratsy, mampahory, mierona, mandrebireby. Fa Andriamanitra kosa manafaka Jesosy. Jesosy tsy mampahory atsika izany. Jesosy tsy mampahory ny olona. Tadidio fa raha Andriamanitra raha namorona ny zanak'olombelona izy tsy hoe ity ataoko kilemaina, ity ataoko tsara tarehy, ity ataoko ratsy tarehy, fa noforoany izao sy ianao nitovy endrika aminy. Dia tsika ve mieritreritra hoe tena hoe Andriamanitra ve ny tena namorona an'ireny olona kilemaina ireny? Tena hoe sitrapon'Andriamanitra ve ireny? Fa mety efa nisy zavatra napetraky n'ilay ratsy tao. Dia efa efeny nivoaka. Hoe lasa kilemaina le zaza, lasa sembana le zaza, satria efa nisy kontakta nalefa n'ilay ratsy tao taloha. Efa efehan'ilay faharatsiany. Andriamanitra ariavana namorona antsika izy tsara avokoa izay rehetra nataon'Andriamanitra. Fa itsika zanak'olombelona indraindray milaza hoe ratsy. Ary ilay ratsy fanahy dia ilay fahavalontsika io manimba ny zavaboarin'Andriamanitra io dia lasa mivadika endrika ratsy. Dia lasa ny olona no mieritreritra hoe tena Andriamanitra zao angaha tena ratsy mihitsiny maninona ny fiainako ny ohatr'izao. Dia lasa manome tsiny an'Andriamanitra tsika, lasa manome tsiny an'Andriamanitra rehefa ny fiainanao no lasa mivadika ratsy, lasa ny fiainanao lasa mikorosofahana, lasa ny fiainanao lasa mitsipotsipotsy, dia ilay Andriamanitra nome tsika tsiny. Izay tsika olombelona dia mora manome tsiny, fa tsy fantatsika hoe sao dia mba misy zavatra arany ao mahatonga an'izao zavatra miseho izao. Fa zao dia hanafaka anao ny Tompo, dia hanafaka anao eo ampelantanan'ny fahavalo ny Tompo. Mbola misy fahavalo mangeja mamatotra anao, ninona io eo amin'ny fiainanao, mety mahatonga anao tsy handroso, mahatonga anao lasa manome tsiny an'Andriamanitra. Tadidio fa i Joba raha nizahana toetra, Andriamanitra nizaha toetra azy. Fa tsy hoe tsy tian'Andriamanitra Joba, matoa navelan'Andriamanitra hanao izay tiany atao teo i Satana devoly.
Fa izay hoe no fitiavan'Andriamanitra ny Job zany, ary tena tian'Andriamanitra ho fantany Job hoe tiany loatra izy. Hoe mahatoky avy reto. Indraindray ihany koa manko ny zavatra miseho eo amin'ny fiainantsika dia avelan'Andriamanitra iseho mihitsiny. Tena hoe Andriamanitra mihitsy manome fahefana azy iseho ao amin'ny fiainanao mba hahatonga anao hitoky tanteraka amin'Andriamanitra fa tsy hoe rehefa misy an'ilay izy ianao dia lasa miena amin'ny finoanao, lasa menomeniny ianao, lasa mametsiny an'Andriamanitra ianao. Dia eo ianao ilay jeren'Andriamanitra ny momba anao. Jeren'Andriamanitra hoe hatraiza ny finoany reto. Indraindray zavatra miseho amin'ny fiainanao tsy hitondra loza io fa hanehoan'Andriamanitra ny voninahiny. Tiany Jesosy zany ianao hoe hitombo ny finoanao. Tiany Jesosy ianao hoe tena hoe hitoky aminy hatramin'ny fahafatesana azy. Nefa tadidio fa izy dia eny foana. Tadidio ange Job raha nozahan'Andriamanitra toetra ary tena nandidy an'ny Satana mihitsiny izy. Efa nandinika ny Job mpanompo ve ianao? Fa tena niresaka tamin'ny Satana izy. Dia nefa n'Andriamanitra dia tena nandidy an'ny Satana hoe ny ainy ihany ozy no tsy azonao kasihana. Satria Andriamanitra rery ihany ny tompony aina. Andriamanitra rery ihany ny tompony aina. Izy rery ihany ny tompony teny farany. Fa raha ny fahoriana azo an'i Job hatramin'ny vadiny ara nefa niteny hoe mbola hitoky amin'izao Andriamanitra izao ve ianao? Fa Job dia tena niteny hoe ny teninao raha matoty dia ohatry ny tenin'ireny vehivavy adaladala ireny. Fa angaha ve ny soa ihany no azo avy amin'Andriamanitra ozy? Fa na ny ratsy avokoa. Ka ninona izany mety hoe zavatra lalovanao? Tadidio ny zavatra tokony toetra ao amin'ny fonao sy ao amin'ny sainao dia hoe ity zavatra ity matoa miseho dia hanehoan'Andriamanitra ny voninahiny. Ary tian'Andriamanitra hijerena ny finoko. Ka ninona endrika fahavalo mety hoe mamatotra anao afaka miala amin'izany ianao. Afaka miala amin'izany ianao ary afaka tena hoe manitsaka an'izany araka ny voalaza ny teny efa nivakiantsika teo. Ka izao miorena tsara, manana finoana. Raha milatsa matsy ny finoanao dia izay ilay mahatonga ny lay ratsy manome teny feno fahadisom-panantenana. Ka izao mbola fotoana mety izao. Aza velan-jaka eo aminao ny asan'ny ratsy rehetra. Toero ny devoly dia handositra anareo. Nefa raha tsy ampiery ianao, raha latsaka ny herinao dia tsy afaka hanana hery hanohatra an'izany. Amen. Vinahitra ho an'i Jesosy rery ihany misaotra ny amin'ny teny. Mino fa nisy teny mety nankahery anao tao anatin'izay. Ny tompo ameno mibanga izay rehetra tsy voalazako teo. Andao tsika hisaotra ny tompo tamin'ny teny ary tamin'ny fotoana izay nomeny teto. Haleloia. Raha io rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao, mbola misaotra anao Jesosy tamin'ny teny nomenao anay satria ny fahavalo tokoa dia mierina mitady izay arapany ka niza mety hoe tratran'izay hoe fandrika sy fitaky n'ilay ratsy izany Jesosy amin'ity androany ity ianao anafaka an'izay olona izay, anafaka an'ireo fahavalo mety miodiody eny aminay ianao Jesosy ka tsy haninona anay izany fa hananay hery izay ahafahanay manohatra n'ilay ratsy. Misaotra Jesosy, misaotra tamin'ny teninao, misaotra tompo malala amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.